Mba niakatra grade aho zany a. De lasa manao tête de cortège indray aho io zao fa tsy nandroako mpisositra an-tanàna indray. De nareo zay mila ahy zany amin'ny resaka tête de cortège antsoy indray koa fa voako koa zany, za tsy fidy karama fa asiako ny anahy rehefa misy. De efa mba efa tsy mandroaka droite dataty gauche, gauche droite tsotra zany zao fa efa mba ty indray za aloha na asiako. Ie, ho antsika eto Ambodifasina sy manodidina ka hatreny Ivato iray manontolo eny. Spectacle hafa kely aho miaraka amin'i Rajao mianakavy amin'ny 26 juin ho avy izao. Ho avy ao koa Dadanaivo a, miaraka amin'ny Rajao mianakavy izany. Spectacle eo amin'ny terrain Ambodifasina eo izany nataony izy amin'ny 26 juin manomboka amin'ny 2 ora torak'andro. De za tena milaza amintsika mianakavy a fa spectacle Rajao mianakavy a de misy a ho an'ny ankizy kely a, ho an'ny ray aman-dreny a, ho an'ny tanora ary de tena milamina tanteraka mihitsy ka spectacle Rajao mianakavy satria de natokana ho an'ny fianakaviana izy io. Ko manasa antsika mianakavy a amin'ny fotoana anankiray eo 26 juin ho avy zao amin'ny 2 ora tolakandro a eo amin'ny terrain Ambodifasina. Rajao mianakavy au grand complet amin'io a, ny sono a tonga de mahafinaritra be mihitsy sono satria online an'io amin'ny fotoana io. Ka de manasa antsika mianakavy zany ho avy amin'izay fotoana anankiray izay a 26 juin miaraka amin'ny Rajao mianakavy sy ry Dadanaivo. Ho eto daholo ny fianakaviana sady fetim-pirenena amin'ny fotoana anankiray io. Tena Andriamanitra.